Manantitra ny fiarahabana tompoko lahy sy tompoko vavy. Maina ny andro amin'ny ankapobeny eto Madagasikara, afa-tsy ny faritra sasany amin'iny ilany atsinanana iny sy ety amin'ny faritr'i Melaky no misy orana mitsitokotoko indraindray. Etsy andanin'izay ihany koa dia somary mafimafy ny fitsokan-drivotra ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy sy ny any amin'ny morontsirak'i Taolagnaro any. Eny ary dia toy izao manaraka izao ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia somary andrandrahona kely ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny manodidina azy. Hanorana tandrifindrahona kosa ny ilany andrefan'i Betsiboka. Hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ary dia any Nosy Be sy Sambirano, any Atsimo Atsinanana ary ny atitaniny Melaky ihany no hisitraka orana tandrifin-drahona fa ny ankoatr'izay dia hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro miteny ho azy angamba ny sary. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia mafana kokoa ny andro amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Noho izany dia misy fiakaran'ny maripana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia niakatra 12 degre celsius no ambany indrindra any Vakinakaratra, 11 degre celsius kosa any Ambatolampy. Any avaratr'i Gasikara any dia manodidina ny 21 na 23 degre celsius ary any amin'ny faritra atsimo 18 na 19 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ary ny ambony indrindra dia any Antsohihy. 34 degre, 28 degre aty Antananarivo. Ny faritanin'i Fianarantsoa kosa manodidina ny 27 hatramin'ny 28 degre celsius. Dia indro aroso anao manaraka indray ny vaovao momba ny toetry ny andro ho an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Dia mbola hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Milan. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg, Maurice, Comores sy Seychelles. Hanorana tandrifin-drano kosa any Bangkok sy La Réunion any. Dia hatreo indray ary aloha ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy fa amin'ity alina ity manome fotoana anareo amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.